Zanak'i Patro Ratsarazaka ialahy sa tsia? Oh. Fa kôfy bois iza? Oay. Kôzy ve le ty? Fa zao a, ndry tsy mihetsiketsika eo mihitsy, mila hendry tsara. Dia izay koa ny ahitako hoe matoky ndry sa tsy matoky. Ka olona hangalatra ve izy dia hanao hitan'ny masom-bahoaka rehetrarehetra eo fa tsy mba hiafina na tahaka izany? Tsy ho raisim-potsiny e! Angaha tsy fantatr'ialahy le fitenenana hoe mpangalatra tsy kely lalana ka. Zo ihany ary fa teo ianà a! Vela aty ve lty ry James sa tsy mahay mihitsy raha tsy any avy aty ray aman-dreny a! Ohatran'ny mandreraka be koa rangaha nareo izany fa aleo ny bandy hiala mihitsy fa zao fotsiny ny anah ny hafatro. Tandremo sao dia tratrako a! Zay ny anah. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery. Fa aiza ry ty James no ialahy reto misakafo ato? Miala tsiny aloha lesy fa somary taratara kely aho fa hain'lah ihany. Be dia be le course nataoko a. Ah tsisy tsiny ka. Manasa aloha hisakafo dadatoa a. Aa ataovy ka, efa ho avy eo ny ahako. Ary aiza tokoa ity James a? Sa efa nifankahita lisany? Ie efa nihaona izay teo ka, fa ao amin'ny efitranonao izy fa mbola tsy nivoaka tao mihitsy. Hay! Ie. Dia ahoana hoy izy nedala nahita an'lah ka, nanahoana ny fifandraisana? Tsy ho faly ery izao letsy nedala nahita hoe nahazo namana miara-mianatra. Angamba fa ohatran'ny tsy hitako loatra tena ny tarehiny aloha hoe izy faly izany e. Fa tsy haiko, mety za le mbola tsy de mahafantatra azy loatra angamba. Aa ka, James olona bandy tena aty namana mihitsy nedala iny ka. Gaga mihitsy izy zay nahita an'lah. Ie. Ary ary adinoko tokoa ity no nilaza ny fisian'lah aminy a. Za koa mahita an'lah amin'ity maimaika lava ity e. Ie, izy aloha tena gaga mihitsy e. Za ary ange neveriny fa hoe olona nitady anao de nasainy niverina e. Fa avy eo zay niresaka teo de nitombatombana teo an, nijereny naharitra teo. De avy eo izy nilaza ny heviny. Ahoana hozy nedala? Eny e, za mino fa raha ohatra hoe tena vokatry ny fony ireny teny noteneniny ireny an, de mbola hiresaka aminao izy. Eny e, tsy maintsy mbola hiresaka aminao izy zany no tena marina e. Ah, fa ahoana ny lazainy ka? Nga zava-dratsy? Eny e, ratsy ihany nefa. Fa ahoana ry ty? Eny e, za ve moa de eny e, mandefitra satria te hatranon'olona. Za tsy te tsy te tsy te hifamaly. Fa angaha ialahy nila niady ka? Eny e, fa hitan'i dadatoa efa betsaka zany ny olona mahatsikaritra hoe sy mahita hoe mitovy hono tsika sy ianao, de anisan'izany James. De misy teny nataon'i James zay mahakasika zay tena nandona be amin'ny foko. Zany hoe nila niady zany lah? F'elah tsy te hiteny betsaka fotsiny. James a! Ah. James! I mademoiselle hono sa madama? Ie. Fa hono a, taiza no nazahoanao ny numéro an'ity téléphone ity? Ty nga an'ny orinasa fa tsy anay e. Scratch standardiste ko. Eny e. Raha izany aza ko. Fa misaotra betsaka indrindra nahatsiaro. Misaotra betsaka indrindra dia Dia bisous. Ie. Ie. Miasa be mihitsy zany téléphone zany Rapaise a! Ialahy no te tsy mba misy mahatsiaro anko. Dia mahagaga mihitsy letsika. Izay angamba no efa manankarena. Hatramin'ny vina indray moa ialahy no manao an'ity ialahy ity fa tsy ianao intsony e. Hum. Ko ny toetran'lah mandreraka ko. Oka aloha. Mandreraka ahoana aloha e? Hein? Inona ity lahy holazainy? Tsy tiako lesy ilay zavatra ataon'lah. Elah mba tena namana anisan'ny natokisako indrindra. Nefa izao elah mivadika izao. Fa mivadika ahoana e? Tsy azoko. Tsy elah lesy aza mody maime tsara velatsihy ko tsy azon'lah ahoana. Tamin'ny patron Ratsarazaka ilay tonga taty amin'ny toby farany teo ary dia inona ny resak'i lisany? Ha? Teneno anah. Fantatra ange ny fikan'lah fa mitady hanao izay hisongonana ny toerako e. Fa hisongona ny toeran'lah ahoana ary? Tsy azoko mihitsy e, inona ilay tena tian'lah lazaina izany e? Raha resaka patron Ratsarazaka, Hmm. Hay moa kay tena tsy matin'ny lalolo mihitsy iny. Resaka manokana tiany natao tamiko fotsiny lesy iny e. Tsy tiany mba hoe hisy hanabataba fotsiny e. Dia zay. Ka raha resaka nataon'i Lisa manokana ary ka tsy nanana eritreri-dratsy ialahy dia mba tantaroanao hoe inona? Ha? Aiza kosa moa e? Hitan'lah amin'izany? Matoa lah tsy mitantara an dia efa zay mihitsy ny tena tetik'adin'lah. Manana loha ratsy ialahy. Tsy nampoiziko hoe ialahy mba hahavitana an'izany. Tena marina. Tsy tiako oka aloha lesy e, oka aloha an. Tena ratsy mihitsy anie zany sain'lah zany e. Ny ao an-dohan'lah no efa ratsy fa tsy nenah. Neny Rabaina zany ity nadio foana ny sainy hatramin'izay azao. Tsy hoe nila ady izy ka. Ah, fa ahoana? Fa raha ohatra kosa hoe tena marina ny zavatra noteneniny ireny dia tsy manome tsiny azy mihitsy aloha za. Dia aza mieritreritra an'izany letsy a! Elah anie ry ty mbola zandrin'i James e! Efa nanambady aho vao teraka elah. Ary fantatr'elah tsara koa ny rain'lah. Fa tena mbola tsy niaraka mihitsy izany nareo sy neny taloha? Humm. Mpinamana be tsy mifankafohy fotsiny izany izahay e! Ary mifanampy mihitsy ary izay rehefa misy ny tra-pahasahiranana an! Fa angaha moa izany tsy mba nolazainy an'lah ka? Aa, tsy mbola noteneniny izany. Fa tena mbola amin'ny hoe maha mpinamana anareo dia mbola tsy niaraka izany nareo sy neny an? Hoe sipa ve no tian'lah tenenina e? Ie! Mba tombatombana fotsiny letsy ny an'olona fa tsy zanako izany lah. Fa na izaho ary ange ry dadatoa dia mahatsikaritra fa rehefa mijery fitaratra aho dia tena mitovy tsika mianaka. Shh! Dia voany fotsiny letsy izany eritreritr'ialahy izany a! Sao ren'i James eo koa izany ka hitabataba eo izy. Fa izao fotsiny diniho tsara. Ahoana? Ahoana re izany ny fomba ilazako azy e? Izao e! Raha tena mpifankatia tokoa ary zay sy reny laka de za anie zany lty no tena mpijangajanga raindahiny e! Azonao lahy? Zany hoe ray nandositra adidy aho zany, de tsy mba nanome fanampiana an'i Lisa inkory na de hoe kely akory ary. De mino ve lahy letsy fa raha zany ny zava-misy de. Mbola tsy hifankafohy ohatr'izao foana izay sy renin'lah. Mba diniho tsara aloha letsy le zavatra tenenina. Marina izany. Ka inona ary ny tian'lah, inona ny tian'lah ho atao e? Hein? Ahafahana mba milamina ny ambiance sy ny fifandraisantsika anatin'ilay toeram-piasana e, sady efa vaovao ihany ny taona e. Inona ny tian'lah atao Aza mody fanina eo a. Aza mody zany indray ny tambatambazan'lah fa hita mihitsy ialahy hoe mihatsara velatsihy. Na ny fihetsik'ialahy ary lasa niova. Olo ty e! Hatramin'ny oviana indray moa lahy ty tsy mahalala fomba mandray téléphone olona ty? Ay, hitady an'i Chef Rabenz? Oa taty lesy fa le ty kosa. Allô? Ay mademoiselle, ianao ihany le teo? Ah, tsy izany mademoiselle fa miala tsiny fa sendra ze bandy tsy mahalala fomba. Ie, ka bebe kely ny Misimisy kely le andraikitra tazomin'ny tena amle mba maha sefosefo kely an'ny tena tiako. Zany lehibe an-dry zalahy aty. Ie. Ein. Zay fa eny e. Zay fa bisous. Aza mbola tapahana aloha. Aza mbola tapahana aloha. Allô? Tiako lesy. Ein, i ay, imbalo ihany ty mademoiselle. Ie. Hay ve moa itsika e! Eny Olona eo mitady ay e. an'lah ve lesy dia ho ataoko bisous fa le tiako tsy. Ah dia ya, misaotra betsaka nahatsiaro akia tsika. Eny somary ratsiratsy réseau mihitsy dia ny telephone-ko koa hafahafa zay dia tsy dia mahazo réseau firy e. Ah, ya, eny ary e, ie, misaotra betsaka, ya. Ty amizay ny an'lah. Ty amizay. Hum. Zay mitady anah le izy fa tsy mitady an'lah fa elah kay no tena mampiresaka eo. K'olona mitady an'lah ko ataoko bisous. Efa mba za no tandrify azy fa le fialonan'lah ty efa tenenina foana lah amin'io. Sira Rabaise. Bandy tsy milamina lah. James. Avela aloha ty. Nahoana moa letsy no tsy navelan'lah hiasa any ambany volana fa nalefan'lah hiakatra any amin'ny efitranony indray? Efa ampy rangahy izay fanandevozana nataonareo an'iny sipa iny izay e! Hay izany raha vao misy resaka hoe volana dia tonga foana i James hiaro azy? Za izany tena tsy rarahian'lah mihitsy a! Izay filazanareo azy tsy rarahako. Fa mba farafaharatsiny mba ameo ny congé an'le sipa hatramin'izay. Ka raha tsy amian'izany rehetra rehetra izany aho dia haninona lahy? Dia ohatry ny tsy anekeko ny nipetrahan'iny demi frère iny ato. James! Inona foana? Fa iza moa izany demi frère an'lah izany ka? Aza mba mifanoso-potaka kely a! Aza be resaka ara-bainina. Ny anareo efa porofo mitohaka eo amin'ny tenda mihitsy. Io izany tena tonga amin'ilay hoe jereo amin'ny voany ny hazo tonga io dia kobo. Efa hatramin'ny voalohany iny bandy iny tsy reveko. Ary izao a, za tsy manaiky intsony hoe Rabôfy atao tompon-trano mihono. Hay! Kitihan'lah kely zany ny hasarotam-piaron'ny maman'lah amizay zay miady a! Hein! Zay no tedavon'lah? Sady fantatra koa anefa misy avantage-n'lah ny hatongavany aty e! Hum! Tena maty antoka mihitsy aho amin'ny fipetrahan'iny bandy iny ato. Ahoana tsara lty e? Io rangahy tokony efa hatramin'ny voalohany dia efa nokopena tany. Tsy reveko hatrany amin'ny tsinay maintiko mihitsy iny. F'inona no tena tian'lah lazaina e? Fa rehefa elah zany no tia ny volana de tsy azoko rarana? Sa elah no tena bebe eto an-tanàna? Esorina ato iny e! Ary iza koa moa miteny anareo fa tia ny volana? Ary raha lazaiko kely indray ary ingahy Rajames hoe tsara resaka ao amin'ny salon ao anie izy roa amin'izao fotoana izao e! Dia ahoana hozy ingahy Rajames? Izy roa iza? Fa ianà ry volana fa iza indray lty a? Vao nahita azy le sipan'lah dia molamola lasa lasa taratara taminy ery. Zay ny ataoko hoe elah tsisy ilainy an'lah akory e! Ary aleo mihitsy hanaovako kely anazy raha izany. James, avia lahy ty. Eo ilay ty milaza fa tsy tia azy nefa voaresahako amin'izany nitsamboamboatra ohatran'ireny inona ireny. Fa tena bandy miseho tsy andalovana sipa koa zany le dala iny a. Dia ny fiainako aby no tedavina ho potehana. Aa, zao James a. Tsy mpiasa kely tsisy ilavana azy iny, iny no ndeha hanaovan'lah chantage amiko. Ary za koa anie lty tsy zazakeliko ohatran'ny ampitatahorin'lah e. Ka ohatranareo ihany ary Rabaina a. Ohatranareo amin'ny inona? Tsy matahotra ampitahorina ko. Ny bandy rehefa misy zavatra ho atao tsy mihemotra izany fa lasa foana. Hay! Dia tsy hihemotra mihitsy na dia efa hitsingidina any an-davaka ary e! Aza mba ny tokantrano sy ny fiainam-pianakaviana letsy no anaovan'lah an'ity toetra ratsin'lah sy adalan'lah ty a! Raha zany no mitranga, hahita ny fandehany ialahy. Bandy efa sady velom-potsiny ato mbola andevozina ihany koa le sipa ty a. Le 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 inona? Volana hoa. Hay ny sipan'lah? Dia efa mampitandrina an'lah hoa za zay a. Tadidio zay. Allô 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 Manao ahoana retsy a? Tratran'ny tao maman. Maninona hozy ndry? Tsy henoko tsara. Miarahaba maman tratry ny taona ho ahy. Fa dia maninona miteny mora kely ohatr'izany e? Aa, sao dia manaitra maman amin'ny torimasoko. Fety ange izao ry Tsiky e. Ah? Izany hoa fety ny andro. Zany? Fa aiza zao maman io manao réveillon? Matory aty an-tranoko. Matory? Eny hoa. Ka zay mihitsy ange no tsy nitenenako mafy teo fa sao dia manaitra maman amin'ny torimaso e. Huh! Aty zao tena mangina be mihitsy. Aa! Dia gaga koa ange za e! Aty aminay izao a, mampaneno klaxon daholo ny tôbila mandalo amin'izao ora izao. Zay izany no nanaitra an-dry tao? Ie! Dia na ny olona ao anaty torimaso be ara tonga dia taitra ko. Fa ny any aminareo izany tsy mba manao ohatr'izany? Humm, tena mangina be mihitsy e! Za koa ary ange mba gaga e! Ho tantaraiko amin'i maman ny horakoraky ny olona aty amin'izao taona vaovao izao! Ka faly kosa ange izy iretsy mbola nahatratra taona vaovao indray e! Humm, izaho mihitsy! Tsy andriko aloha ny andro maraina mba hiantsoako an'i maman e! Fa maman irery avy aloha ny ao e! Humm, fa iza indray moa no tadiavin-dry hiaraka amiko ato? Asa ko. Aza mirediredy e! Humm, fa dia mirary taona vaovao sambatra ho an'i maman a, dia hitondra taona fanambinana ho antsika koa ity taona ity. Ho tanteraka amintsika ny faniriana rehetra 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 retsy a! Ie, dia misaotra an-dry niantso. Eny ary. Ie. Ato amin'ny volana ve ny lakile lalantsara? Aa, tsy aty amiko izany. Amidiny ao? Ie. Andana aloha domy fa sao dia voafitaka ianao. Efa nidodomo fa tsisy mamoha. Sa misy olona ao? Mandondona ange ka tsisy mamoha aho e! Humm, nefa James ange vao teo vao tonga e! Sa lasa sahady izy dia tsy niteny taminà? Fa James izany rehefa tonga dia tsy maintsy mandalo eto foana. Nefa izy ary ohatran'ny tsy natory tao alina a. Nandeha niloka izy tamin'ny alina ko. Fa tsy azoko hoe inona izany ny tsy ifampiresahanareo roa lahy fa tsy maintsy hoe za foana ny anontaniana. Ka izy miavonavona be amiko ko. Nga? Za ary ange lazainy fa hoe manodikodina ny fananan'izy mianakavy e. Dia lazainy koa hoe demi frère hono aho. Ie. Sa volana mahatsikaritra an'izany? Tsy fantatro izany fanontanianao izany. Ka izany arako. Sady tsy te hiditra amin'izany koa aho ny tena marina e. Tsy ianao ihany ve moa dia efa tokony hahalala ny marina izay hahatongavanao aty? Tsy misy zavatra fiko ange ny hahatongavako aty fa efa noteneniko anareo daholo e. Fa ahoana e, volana ve mahatsikaritra an'izany hoe tena mitovy tokoa izay sy dadatoa aloha e? Tsy haiko aloha fa raha araka ny resaky ny olona dia mitovy nareo. Zany e? Fa ianao tsy tokony hanana eritreritra hafa amin'izany. Ny fijerin'ny olona anareo tsy tokony hataonao mahasorena anao mihitsiny. Fa i Ndry zany tsy manome tsiny an'i James a? Humm, tsy manome tsiny an'azy aho. Saro-piaro aminao izy. Satria izy mieritreritra hoe izy kosa ve lahy tokana foana hatramin'izay dia ahoana ny tampotampoka eo izy no manana rahalahy tampoka? Humm. Dia ahoana tsy manana eritreritra koa izany ndry hoe i James anie ka mety hahavita zavatra ratsy amiko satria nge za fa tena hoe noraisiny tena ohatran'ny fahavalo mihitsy e! Aa! Mieritreritra fotsiny izy hoe hampiakatra mamany aty. Fa mahagaga anao an! Tsy asahin'i James mikasi-tanana anao e! Izany ve? Eny e! Za aloha efa miezaka ny tena mandefitra foana e! Fa raha za angamba miala ato a, angamba tena potika ny fiainako. Eny e, ny hofantrano eto Antananarivo koa ve tena lafo be e! Dia tsy haiko hoe ahoana. Nefa ve Naly tena mino hoe tsy zanak'i ramose marina? Volana, misy anaran'ny raiko mazava tsara mihitsy mipetraka ao anaty kopiako. Sady tsy mino koa aho hoe Neny ve dia hahavita mitaka an'i Dada izany e! Fa ity James tena miady amiko ity izao no tena tsy haiko hoe ahoana. Tsy fantatrao marina manko James a! James ange ka sady maditra no be loha be e! Fantatro aloha e! Tena fantatro fa ny zavatra mahagaga ahy dia izy tsy mba tezitra aminao izany mihitsy na dia hitanao miresaka foana ary tsika isan'andro fa Inona marina izany no tena fifandraisanareo sy James? Tsy haiko intsony. Izay filazan'ny olona anazy any dia mety daholo. Dia ndry izany mahafantatra an'izay zavatra rehetra ataony any hoe mankaiza izy, hoe sy ny sisa. Ka izy kosa ange ry Naly mba mila olona hifampizarana an'izay zavatra mahazo anazy e. Satria hitanao, izy efa tsy manana fahatokisana an'i dadany intsony. Mitovy aminao ohatry ny hoe tsy mety mino mihitsy hoe mamanareo ve dia mety hahavita an'izany. Ndry koa dia mahita tenenina. Fa ahoana tsy mba ao mihitsy ve ilay lakile mba jereo kely aloha ka. Tsisy an'izany hoa ato. Hay. Mety banky tany amin'ny lokany tany indray izao James dia tezitra dia nidiny avy ao anatiny avy ao ilay varavarana. Banky tany amin'ny loka? Ie. Tena mangidy koa izany a. Indrindra tsy mba mieritreritra hoe ny olona manan-katao a, ny olona manam-bola, manarinary vola fahatany amin'ny zavatra tsisy dikany. Nefa za zao jereo a, fa na vola hoentiko frais mandeha mianatra ary ange tsy misy e. Mampalahelo e. Na za koa ary ange ry Nalo ohatran'izany e! Tsy hamelan'i Ratsarazaka raha tsy fongorina hatramin'ny ariary ny handoavana ny trosan-dry zareo. Fa mbola misy firy taona izany no handoavan-dreo an'ilay trosa izany? Tsy haiko. Mety zanany angamba sisa. Fa ianao aza miteniteny amin'izany amin'ny olona fa manjary bedy ary raha misy mahafantatra izany an! Aza matahotra. Dia i Dadatoa Ratsarazaka izany no tena tompon-kevitra amin'izany fandoavana an'izany zana-bola be izany e? Ie. Hum, eo anatsena poziko a. Hum. Efa efa niteneniko anao moa momba anay sy Dada? Ie, efa nitenenao anah fa tsy tsy ao anatin'ny lohako akory ary izany ko. Ny anah izao no mampieritreritra anah dia ohatran'ny mitombina daholo ange ilay zavatra tenenin'ny olona e. Le momba anay sy dadatoa ve? Za nge tato vao nahafantatra an'i dadatoa ry volana e. Ie, ary tena hoe karazana asa soa raha ny tena andraisany ahy ato. Ratsarazaka ve mba mahavita manao asa soa amin'ny manodidina anazy? Ie. Nefa ny aminay mpiasa izy tsy mahavita an'izany. Ratsy toetra. Humm. Fa zao arany, misy zavatra angatahako aminao. Hitanao, za zany te hahafantatra zavatra be dia be ato amin'ity tanàna ity, zavatra miafina ato. Dia afaka manampy ahy ve ianao? Afaka manampy anao aho, tsy maninona. Fa za kosa tsy mivoaka ny faritry ny hotely a! Ka tena za mihitsy ary no tena itadiavako anao mba hivoaka amiko. Hitady an'izany ramose Ndretsa zany. Za mino a, fa io olona io tena mahafantatra zavatra miafina ato amin'ity tanàna ity. Za nefa tsy sahy mivoaka any satria be dia be ny antony. Sady mbola dadatoako moa tena miantoka ny fiainako ato e! Dia tena izy daholo marina izany no mandoa ny retraretra momba anao? Ie! Mahagaga anah koa izany. Tonga dia tsy mihetsika ao lahy ry Mbalo. Fa avy taiza moa lahy ny trano avela lahy banaka fotsiny eto an? Elah aloha zalahy mandehandeha any amin'izay tsitsy alehan'lah any. Mavo nandeha voaboaka kely tany fotsiny lesy e. Oadray le ty e. Sao dia tsy fantatry elah ary fa za anie sefosefon'ny lahy toy. Ary tokony miera amiko elah vao mandeha mivoaboaka any. Kony hoe mivoaboaka kely ahoana? Na hividy zavatra kely izay mba ilaiko aza zany dia tsy afaka mba mandeha kely aho. Aa, ataovy sérieux koa Rabenz a. Oadray le ty e, na hivoaka aiza elah na mivoaka aiza tsy rarahako fa tsy maintsy miera amiko amin'ny maha za ny sefo. Azon'lah? Raha mbola misy zavatra tianao hampifidianana na misy zavatra mbola hoe tian'ny mpiasa hofidiana, mbola afaka mandeha miverina aho fa tsisy problème izany. Afaka mbola mandeha aho. Za dia miteny an'lah fa za za ninian'lah fa omboariko elah a. Dia efa miteny an'lah zay. Tena efa fiteny sy fihetsika tena maneho fankahalana tanteraka mihitsy anie izany zavatra asehonao izany Rabenz e! Marina e! Ahoana moa no tsy haneho fankahalana amla a? Fa mety izany io zavatra ataon'lah io? Mitady lalana rehetrarehetra ze mba mba hisongonan'lah ny pilasiko. Fa hisongona anao ahoana foana ary ity resaka ity? Tsy azoko intsony. Marina e! Teny an'lah ry mbalo zaza modily lafanina a! Elah mila ranondrano any amin'ny patron isaky ny mandeha ko inona indray? Tsy azoko. Ary ahoana koa moa ity sakaosy ity no eny amin'lah? Fa, fa maninona moa ity sakaosy ity raha aty aminah? Ol ty e! Sakaosin-dRagilles ange ity iny e! Ary iny mihitsy ny sakaosin'i Lery nasiany vola tamin'izy nandray karama farany. Koa maninona eny amin'lah iny sakaosy iny? Hay, manana ohatran'ity Ragilles. Raha mbola mpiasa teto Ragilles, Tena nantsoina mihitsy ny hoe Ragel, avia ialahy aty fa nahita sakaosy ohatran'ny ialahy dia amin'izay hitantsika hoe tena mitovy sa tsy mitovy. Aza mody ahodikodin'lahy eo ny resaka fa taiza nahitan'lahy an'iny sakaosin-dRagil iny? Han? Any lery iny! Hitako tary anaty somary ohatran'ny hantsana zay ity ity ry Rabenz. Tsy hitako izay olana an'lahy amin'izany. Ahoana moa ity ny hahatongavan'ity sakaosin-dRagil ity anaty hantsana any an? Sa ny tian'ilay tenenina hoe mbola mihodinkodina ety akaikikaikin'ny toby ety lery? Zay ny tian'ilay tenenina? Hay ve zany tena an-dRajules mihitsy ity e? Ohatry e. Fa tsy hoe. Tena sûr fa an-dRajules iny ary eto aty lahy ity. Ho eto aty lahy va iny a? Ah, ah. Andraso aloha. Raha lazain'i lahy mantsy fa tena le an-dRajules ity a. Sao handinika kely aloha. Hieritreritra kely ahako. Inona mbola eritreretin'i lahy fa efa anazy io e? Tsy haiko aloha a. Ze tany amin'ny patron Ratsarazaka tany Rabenz. Fa raha ny resaky Ndretsa anefany a. Hum. Mbola tsy tonga naka ny taratasiny sy ny zavatra mombamomba anazy nahakasika ny fialany mihitsy nefa izany Rajules izany a. Inona moa no tokony hidiran'i Randretsa Randretsa an'lah amin'izany? Iny ny sakaosy noentiny noentin-dRagilles niala teto, iny nitondrany vola nody teo. Ko inona no idirany amin'izany? Ho etakin'ny lahy lesy ity fa sao dia misy bomba. Zavatra malemilemy iny ve lesy dia hisy bomba? Afaka maka jumelle mihitsy ialahy mijery anazy ao a! Ataovy izay mahafa-po an'lahy eo Rabenz. Voltaire, avia aloha lahy fa tena tsy azoko mihitsy hoe inona no tena tian'ny lahy hahatongavana ity a! Ah! Le zavatra ataonao mihitsy Rabenja no tena mahakamo koa indraindray a! Hein? Fa aleo amizay rô anah le sakaosy. Zao elah e! Ty efa tsy miala aty amiko zany tsony ty! Zay de teniko tsara amlah. Tena tato ato elah ty Rabenja a! Tena efa lasa miseho mirehareha amizao izao, miseho milay mihitsy e! Tsoriko tsara amlah aloha ry Mbalo a! F'izany Rabain zany tsy miseho milay velively fa efa za mihitsy no milay. Za. Zany Ty a! zavatra ataon'lah ty no tena tsy mazava amiko. Inona foana ny zavatra ataoko e? Hein? Mba namana ve letsy ialahy dia ialahy indray mitady hisongona ny tena Hay. Iza moa letsy no mahita raha ialahy ihany koa no eo ambadik'ireny fanafihana sy ny zavatra nitranga teto an-tanàna ireny e? Iza no teny ialahy an'izany aloha? Eto aho vao tonga saina fa ohatry ny tombina ihany ilay tenin'i James. Za ange ity tamin'ireny voadaroka fa ialahy tsy naninona e. Hay, izay izany no tena cause-ndra-James. Humm, izay vao manomboka mazava be dia be amiko ny resaka retraretra hein! Izany hoe, hein! Tena za izany no eritreretin'ny lisany ho gang sisa nanafika tato? Ka ahoana moa no tsy eritreretana amin'izany raha izao zava-bitan'lah izao? Ha? Namana zao ary ny an'lah tadiaviny hivadihana samy maso ako mainka fa loatra an'ireny. Ary elah zany ange letsika efa milaza ny tsy anontaniana sahady vao ahodina kely fotsiny le resaka e. Efa manomboka mailomailo angaha? Eny e, izay fandraisan'ilaisany azy moa izany dia efa izay izany e, atao ahoana? Fa ity sakaosy tsy volona ity no mampimehy anah. Ahoana moa ity izany raha mba an'olona efa maty moa izany izy iny? Ity sakaosin'lah, toa, toa, tsy manan-kery tsy manam-pahefana ity, handorako faty bolo sy fingotra iny androany. Zay mihitsy lesy ny tanjoko a! Tiako ho azo anie ty sakaosy ity letsy ra Benz e! Humm mbola be dia be mystère afeniny ity. Ah, allô? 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 Ah, patron ve zao? Allô, ra patron io? Fa misy inona Rabenja? Tsy zany fa manana vaovao be aho patron ka inona ny hevitra? Ah, tonga dia hiakatra any ville ve sa ahoana? Fa inona anefa izany e? Momba ny any amin'ny toby ve? Ahoana ry patron? Fa momba ny inona ary izany vaovao an'i Lazano Rabenja? Momba am-balo e! Momba am-balo no tena marina. Fa misy zavatra ataon'i lery angaha? Ka mivoaka an-tsokosoko ny toby ange ingahy rainy rehefa tsy hitako e! Ah, nasaoko hisafo matetika any ivelan'ny toby mihitsy izy ka. Ko nazary ra patron lasa saina mihitsy hoe zay ve no tena nanakaramanao azy sa hoe ahoana? Ko raha zany mantsy no nanakaramanao ahy ohatry ny mba mahafinaritra ahy ko. Dia hivoaka any ivelan'ny toby koa zany lah? Eny e! Ka raha izany aleo mba za ndray patron no manao la ronde ohatry ny ataony dia lery indray mba ato anatiny e! Aza dia mila vaniny Rabenja a! Tsy efa mazatra an'lah ve mipetraka ao anatiny ao e? Ee ka tsy hoe mila vaniny ange patron fa le mipetraka ato anaty toby lava ohatran'ity mihitsy no tena tsy voako e! Fa inona ary no tian'lah tongavana e? Shh! Ohatry ny hoe olona voafonja ako. Haa! Te hanao mafy an'io asa ambalo io lah zany? Eny e! Ka za ange patron mba te hiseho mba hahitahita zavatra ohatran'le ery eny ivelambelany any koa. Ka ka ohatran'ny maninona e? Ka ohatran'le tamin'iny zao de hitan'le ery le kitapon-dra Jules iny ko. Eny ho'a, le kitapon-dra Jules le le nametra-pialana teto iny, vao avy niray karamany de le lasa iny ko. Tena marina ve lty zany e? De de inona ny tao anatiny hono? Ka nosavaiko mihitsy fa kitapo efa tsisy niniana intsony aloha ilay izy e. Hein, afenoy tsara ary izany kitapo izany a! Zay fotsiny e, zay fotsiny. Ao amin'ilay ao ilay izy e. Fa ahoana patron? Aa! Any aminy ka! Tsy nariny nefa na ohatrohatr'izany an! Ka nataon'i lery tsara pirina mihitsy ary nge le izy e! Fa oviana nefa lty hono izany ny hitany a! Omaly nge e! Fa somary nafempen'i lery ihany le izy. An! Nafeniny? Nafeniny ahoana? Eny e! Fa somary nafeny le izy loha tamzay sy lery niresaka. Hum. Tena tsy milamina lty raha izany a! An! Fa ahoana? Fa, fa misy problème nga zany patron? Aza miteny amin'iza n'iza mihitsy ialahy a! Tandremo sao bebe resaka any. Ka tsy azo tenitenenina am-balo ihany sa amin'ny mpiasa rehetra mihitsy? Tandremo a! Miteraka olana be mihitsy ny fiparitahan' izany lty e! Dia efa miteny an'lah zay. Patron, mbola averiko tsara anao fa za ange no tena itokisanao ato e! Ary iza no eo akaikin'lah ao zao? Tsisy olona ato zao ka! Tsisy olona maheno mihitsy ny resakitsika. Hay! An, tsara izany. Zay aloha letsy Rabenja a! Ah, ah, ok. Oay! Marijy! F'inona no ataonao ato? Tonga fotsiny aho, za nga moa maninona? Ary izy io? Tavela io. Inona no ataonao ato? Mangina aloha sao dia manaitra anazy ndry. Marija a! Ndao aloha. Shh! Ataonao inona ato io? Ka tsy salama ilay bandy. Fa tsy salama ahoana? Maratra izy ko. Toeram-pitsaboana angaha? Dia koa masiaka. Omeo dite aloha za raha misy ao. Omena anazy. Olona matory omena dite e? Ampio aloha za hitsabo anazy. Aleo antsoiko ny fianakaviany raha ohatra ialahy ka kamo hitsabo azy. Aiza mitabataba sao dia misy maheno. Dia miteny aminah izay a! Vadin'io kizitim-belona ohatran'ireny iny ireny, dia izao nataon'lah, raha manimaninona io? Nga moa misy vadiny zany tsony koa. An? Lasa nandositra izy. Lasa nandositra Mahevasoa. Nanaraka bandy, papa sosy. Andrekako ko. Fa dia lehilahy ohatran'ny ahoana loatra izany e? Mba manam-bola ihany nefa dia vadin'olona ny iarahana. Henjana aloha lery e! Amin'izay ilay vadin'olona 40 taona maro e! Zakany ambongadiny. Tena tsisy Andriamanitra mihitsy lesy eto amintsika eto. Jereo amin'ity loza rehetrarehetra eraky ny tanàna ity. Tompo ô, aza manary anay Ianao. Eny tompoko. Ia. Mbalo. Eny ary tompoko. Olty e! Iza moa no miteny an'lah hoe ialahy no mipelipelika maka an'iny telefaonin'olona iny aty an? Sady aty mihitsy ialahy no miafina mitady réseau. Misy ilan'lah anah angaha? Ahoana moa no tsisy ilana an'lah? Fitadiavako an'lah ary ohatry ny inona kay lah lozan'lah mitsoaka fotsiny aty. Ary iza niantso an'lah teo iza? An? Matsiatsiaka indray angaha Rabenz zany e! Za aza mody imeza an'lah an! Fa ahoana moa no tsy tokony hasiaka amin'lah? Za ange sefo aty e! Ka raha vao misy mpiasa iray tsy hita any tsy maintsy tediavina, ohatr'izao ataon'lah zao. Nefa dia teneniko an'lah fa tsy za ange no niantso e! Fa patron no niantso teo. Fa ahoana moa raha patron no elah indray no antsoiny fa tsy za? Raha misy zavatra ilain'ny patron ity tokony za no antsoiny fa tsy elah. Za ange nefa ela teto e! Hum, dia tsy haiko, anontanio izy ko. Izy anontaniana. Ny antony niantsoany anah teo fotsiny dia hoe misy zavatra ilany anah maika. Oadray le ty. Fa zavatra inona le maika ilany an'lah an? Ko maninona misy an'izany tsy zany tonga de antsoiny mivantana fa ialahy indray no mipingapinga mankany iny. Mampime mihitsy hoa ialahy ty. Mila miakatra maika mankany Antananarivo hono an. Zay ny antony niantsoany anah teo raha tian'lah ho fantatra. Ee. Imezy fotsiny lty e. Ary raha misy an'izany miakatra izany an, za no mandeha any fa tsy elah. Aleo elah mijanona aty any fa za no miakatra any. Aa, tsy maninona mihitsy ange zany e, fa an, iny dia antsoy izy, dia teneno izy hoe aa, elah indray no mandeha fa tsy za. Sss, tsisy miantso an-dRapatro zany eo. Avy hatrany dia za no miakatra any an, dia rehefa tonga any lazaiko fotsiny hoe tsy afaka elah an, dia za no Nandeha namita iraka any f'elah miandry aty amin'ny toby. Dia tapitra. Ah! Za kosa indray aloha tsy mahay mandainga izany aho Rabainz a! Hiasa alty no nandanako aty fa tsy handainga e! Olite, tena hita mihitsy ange ny tsy mampilamina an'lah ty ry Mbalo e! Inona no tsy milamina amin'izany Rabainz a? Ka elah zany tsy mba azo ifanarahana mihitsy? Ah! Fa Tsy maninona ange raha ohatra hoe ndao ary raha hiaraka hiakatra amiko ialahy e! Rehefa any indray dia tenenina fotsiny ra-patron izay sy ra-Benz niakatra nankaty. Dia inona no tena tetik'ialahy amin'izany an? Dia amin'izay izany ra-Benz ho haininy eo anatrehan'ny patron hoe mihaino resaka laisany an? Raha ny tena marina koa ange ity tokony izaho mihitsy niakatra any amin'izao e! Mba hanatitra vola any vady aman-janako aho dia zelao izany mandeha miakatra. Tsy maninona. Allô? Iza? Ny inona e? Ny amle? Ah, aka le. E, za dia efa miteny anao za aza elingelenina ohatran'io ah. Gaga ty telephone ny orinasa ty fa tsy hoe antsoin'ny GT hiantso rehetrarehetra izao. Oadray. Ah? N'inona? Aa! Zay, aa, zay fotsiny fa tsisy hoe aa ka. Ii! Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.